Raha ohatra ka izany indray no lohahevitry ny Madimaso amin'ity herinandro ity. Raha ohatra ka manam-bola tsy lany taperina ianao dia inona no ataonao voalohany? Raha mbola tsy tapitra ny volako dia manao asa soa aho. Manampy ny mpiara-belona manao asa soa izao no tiako. Manasoavako ny fianakaviako aloha voalohany indrindra. Manasoa ny fianakaviako iray manontolo aho. Dia manampy ny sahirana. Mahasoa ny mpiray tanindrazana amiko. Amiko raha manam-bola be tsy lany taperina aho dia ny ataoko voalohany mividy zavatra izay tiako rehetrarehetra dia dia anasoavako ny ohatra hoe ireny quatre amis mandeha be ireny ohatra, ilay mahantra ireny, izay, izay ny ahy. Ary ny anao? Ny anah indray izany tonga dia hoe hanangana orinasa aho izany dia tsy hoe aty amin'ny villa fa mety hoe hanamboamboatra ilay hoe any amin'ilay mbola toerana malalaka be ireny e, dia any amin'ilay amin'izay ilay hoe toerana mbola tsisy tsisy any amin'ilay toerana mbola tsy dia misy be olona izany fa tsy tsy manana asa ilay olona dia hanasoavana an'ireny olona ireny izany ilay izy. An? Manamboatra trano. Ny ataoko voalohany raha manam-bola be aho dia hanasoavana ny sahirana. Raha manam-bola be tsy lany taperina izao za an, dia ataoko daholo aloha izay mahafinaritra anahy, manao trano aho, mividy tomobile aho, ataoko sambatra ny fianakaviako dia. Raha ohatra ka ho foana izao tontolo izao rahampitso dia inona ny zavatra ataonao androany? Hay raha rahampitso ny farandro an, dia voalohany aloha mety hoe eny e, mety hoe manao izay manomana ny fanahy aloha izany mba tsy mba tsy tsy ho any amin'ny farihy mirehitra ao fa mba mba ho any amin'ny mandrakizay, mba ho any ho amin'Andriamanitra ny fanahiko. Vavaka aloha zao ny ataoko voalohany indrindra mitady. Dia mivavaka mankany an-tranon'Andriamanitra. Mivavaka na na tsorapotseha fa na mbola any aoriana mbola mila vavaka foana zany e. Ny ataoko voalohany raha ohatra hoe tonga ny farandro aho dia hanao hivavaka be aho, hivavaka be aho dia izay. Dia hamela ny ohatra hoe misy olona manana alahelo aminà dia hiezaka ny hoe hiresaka aminazy aho dia mifankafantatra hoe ahoana ny Ary ny anao? Miezaka mifamela amin'izay manana alahelo izany dia mivavaka e! Mivavaka. Satria efa ho faty Efa ho faty ihany sady misakafo atao vatsin-dalana. Mivavaka. Mivavaka. Mivavaka? Raha ohatra ka afaka misafidy olona malaza, malagasy na vahiny, vonona handray anao any an-tranony dia iza no safidianao? Ny anah aloha izao raha izaho manokana dia Ricky, Olombelo Ricky. Ny anah izany mahazo Zay. Raha malagasy izany dia aleo angamba ilay mpihira tena ankafiziko e, Bodo. Zay. Fiarahana zany tapaka mifamparay maso. Aleoko tonga dia ao anatin'ny tokantrano fa tsy mandeha any amin'izany aho. Ohatry ny mba amin'ny filoham-pirenena. Iza ohatra? Ohatra hoe miaraka amin'ireo olona manan-kaja ambony ao amin'ny firenena. Madame Rose. Aleo ihany miaraka amin'ny mpanakanto. Iza ohatra? Ohatra hoe ry Lola na ry Njakatiana.